Manakaiky tokoa ny fetin'ny Noel sy ny fetin'ny faran'ny taona notoloran'ny mpiasan'ny RTL Madagasikara fanomezana ireo olona sahirana eny amin'ny faritra Akorondrano. Toy izao manaraka izao ny tsara ho fantatra manodidina izay. Tokantrano miisa 50 sy ankizy miisa 300 avy etsy amin'ny faritra Akorondrano sy ny manodidina no nomen'ireo mpiasan'ny RTL fanomezana amin'izao ankatoky ny fetin'ny Noel sy ny taombaovao izao. Kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny vary, savony, siramamy ho an'ireo tokantrano sahirana. Kilalao sy vatomamy kosa ho an'ireo ankizy madinika. Hetsika fanao ny mpiasan'ny RTL isataona izao asa sosialy fanompiana ny vahoaka sahirana izao. Ny RTL Madagasikara moa izany araka orinasa miahy ny ara-tsosialy azy dia nanapa-kevitra izay amin'izao Noely sy ny fetin'ny farantaona izao. Nampy an'ireto olona sahirana, olona sy ankizy sahirana ety manodidina. Antsika izay ny misy ny mpiasany izany no mandray anjara betsaka tao anatin'izay koa. Naneho fisaorana sy nampiseho ny hafaliany ary ireo mpianakaviana nahazo izao fanohanana avy amin'ny RTL izao. Faleloza satria izay izao mahatsiaro misy zavatra hoe manahirana. Misy ny zavatra amin'ny maha olona dia izany izany mankasitra mbola mba misy ihany hoe hitanay mijery an'ilay zavatra misy eo dia ohatra fotsiny izay hoe lera tany ohatra tranonay na zera ny taninay tokana faly be izay amin'ny eritreritra sy mahita ny zavatra ataony RTL. Araka ny nambaran'ireo mpiasan'ny RTL hatrany dia itoy ny hetsika karakarain'izy ireo mba hanampiana ireo olona sahirana.